Efa niresaka fahasalamana izay ihany isika dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny AMIT sy ny Amadia izay misahana momba ny aretina diabeta dia nisy ny fitiliana maimaim-poana ny aretina diabeta izay natomboka tamin'ny omaly. Tsikaritra ho ireo mpitsabo fa ireo mpiasa ny anivon'ny orinasa afak'haba no iaran'izany aretina izany bebe kokoa. Androany no andro faharoa amin'ny fitiliana diabeta maimaim-poana izay nikarakarain'ny Amadia sy ny toeram-pitsaboana AMIT. Nirotsaka teny anivon'ny orinasa indrindra ireo mpitsabo ny tamin'ny androany nanatanteraka izany fitiliana izany. Dia tia nanivon'ny orinasa izahay satria ao anatin'ny 50 taona ny AMIT moa dia miaraka miasa amin'ny Amadia izahay izay hitsoritana ihany koa fa ao anatin'ny 50 taona ny zareo. Izy ity moa izany dia atao anatin'ny orinasa karina antsika izany no miresaka ankehitriny sy miasa dia misy fombafomba isan-karazany moa izany nanaovan'ny Amadia satria tsy maintsy manaraka azy satria depistazina diabeta no atao. Rehefa depistazina diabeta no atao dia misy fombafomba atao. Nizara atao voalohany izany dia tsy maintsy sasana ny tanana mba elany ny ataontsika hoe tsirotsiro na mamimamy sanatria amin'ny tanana. Dia rehefa avy manao an'izay izy dia atao ny paramètre momba azy, izany hoe jerevana ny alavany, jerevana ny lanjany dia zahana ihany koa ny rehefa mikibona. Io moa izany dia ahitana hoe manahoana izany ny zavatra olona mety hoe ny amin'ny atavezana sy ny karazana. Dia rehefa avy avy eo izy izany dia manantona ilay dokotera eo avy eo amin'ny Amadia atao amin'ilay depistage. Anisan'ny afa-po tamin'ny fitiliana moa ireo mpiasa tao amin'ny orinasa karina izay nanaovana ny fitiliana ny tamin'ny androany ary nambaran'izy ireo fa isan'ny manampy betsaka ny mpiasa ny hetsika tahaka izao. Misy hitanao hoe mety ny zavatra ohatra hoe tokony atao matetika ihany koa ve? Tokony atao matetika sy regle tsara fahasalamana sanarahanao tena izay tokony atao. Raha misy ny marariny diabeta amin'ireo voatily dia raisiny Amadia an-tanana ny momba azy ireo ka ny toeram-pitsaboana AMIT kosa ny manampy amin'ny lafin'ny fanafody sy ny fanaraha-maso ilay marary.